On va lire quelques versets dans le livre de Éphésiens, Mamaky chapitre andininy 1, vitsivitsy versets 10, 11, 12 et 13. ao amin'ny Efesianina isika, toko voalohany, manomboka amin'ny andininy faha-10. C'est préférable de ne, verset 9. Tsara kokoa atomboka amin'ny andininy faha-9. Efesianina toko voalohany, manomboka amin'ny andininy faha-9. Rehefa nampahafantariny ny zava-miafina ny amin'ny sitrapony isika, araka ny safidiny izay nokasain'ny tenany, ahatanterahany ny fitondrana atao mandra-pahatapitry ny andro voatendry, anangonany ny zavatra rehetra ho iray ao amin'i Kristy, na ny any an-danitra na ny ety an-tany, dia ho ao Aminy. Ao Aminy koa no andraisantsika ny lova, rehefa notendrena mialoha rahateo isika, araka ny fikasan'Izay mahefa ny zavatra rehetra araka ny sitrapony, mba ho fiderana ny voninahiny izahay izay nanantena voalohany an'i Kristy, izay nitokianareo koa, rehefa renareo ny tenin'ny fahamarinana, dia ny filazantsaran'ny famonjena anareo, ao aminy koa ianareo rehefa nino ka nasiana tombo-kase tamin'ny Fanahy Masina izany araka ny teny fikasana izay santatry ny lovantsika mandra-pahatongan'ny fanavotana ny olona izay nalainy ho an'ny tenany ho fiderana ny voninahiny. Après, on va lire dans Isaïe 43, versets 7 et 21. Aorianan'izany dia hovakintsika Isaia 43 Là-bas, on andininy va faha-7 lire le but de notre création. sy faha-21. Ao no hamakintsika ny zava-kendren'ny namoronana antsika. Isaia 43 andininy faha-7 ary faha-21. Dia izay rehetra antsoina amin'ny anarako, fa nohariko ho voninahitro izy, Izaho no namorona azy, eny Izaho no nanao azy. 21. Izao olona noforoniko ho Ahy izao no hanambara ny fiderana Ahy. Dans cette portion de la parole de Dieu, il Eo nous amin'io montre andininy le tenin'Andriamanitra but io. de Dieu dans notre création dans cet monde. Dia asehony amintsika ny zava-kendren'Andriamanitra tamin'ny namoronany antsika teto amin'izao tontolo izao. Et si on comprend le but de Dieu, alors on peut vivre selon la volonté de Dieu. Ary rehefa fantatsika na takatsika ny zava-kendren'Andriamanitra, dia afaka mivelona ao amin'ny sitrapon'Andriamanitra Dans isika. Éphésiens, ils disent, verset 11, il nous a élus. Ao amin'ny Efesianina andininy faha-11 amin'ny toko voalohany, En dia hoy izy hoe, avant, en avant, dans la pensée de Dieu, il y avait un but Notendreny mialoha isika. De Taloha nous tao choisir. an-tsain'Andriamanitra dia nanana zava-kendrena Izy nifidy antsika. C'est pour sa gloire. Dia ho voninahiny. Alors, on résume le but de Dieu, c'est il vous a créé pour un but, Raha pas pour fintinina ny vivre pour zava-kendren'Andriamanitra, vous-même. dia no, nohariany ianao ho amin'ny zava-kendrena iray, fa tsy hoe hivelona ho an'ny tenanao Les ihany. animaux, il les a créés pour but, pour Ny biby nourrir le monde et aussi servir dia l'homme. mba hamelomana ny olona sy hanompo ny olona no namoronana azy. Mais nous ne sommes pas les animaux. Fa isika tsy mitovy laharana amin'ny biby. Nous sommes créés par Dieu Isika dia noharian'Andriamanitra dans son image, hitovy endrika dans aminy, sa nature. hitovy toetra aminy. Et il a mis son esprit en nous. Ary napetrany ny fanahiny ho ao anatintsika. Nous sommes créés esprit et corps. Nohariana ho fanahy sy Vatana isika. Quand il a créé notre corps, il a sifflé dans notre corps. Rehefa nahary ny vatantsika izy dia nofofoniny Et quand il fofonaina a tao amin'ny tenantsika. sifflé, il a sifflé son Saint-Esprit dans nous Ary nofofoniny tao amintsika ny Fanahy Masina pour accomplir son but d'être en contact et en mba hanatanterahany relation avec zava-kendreny Dieu. Dia ny hifandray sy hifandray amin'Andriamanitra hatrany. Alors si on a l'Esprit de Dieu, on peut être en contact avec Dieu. Koa raha manana ny fanahin'Andriamanitra isika dia afaka manana fifandraisana amin'Andriamanitra. On peut parler avec Dieu. Afaka mihaino an'Andriamanitra isika ary miresaka aminy. Ary amin'izay fifandraisana izay nous sommes préparés pour hériter la vie éternelle. Dia ho voaomana isika mba handova ny fiainana mandrakizay. Après ce monde, il a son plan de nous prendre au ciel. Aorian'izao ny eto amin'izao tontolo izao dia manan-drafitra izy hitondra antsika ho any an-danitra. Ça, c'est important. Zava-dehibe ary zany. Les personnes qui ne sont pas sauvées, qui ne comprennent pas la parole de Dieu, Ny olona izay mbola tsy voavonjy, tsy mahatakatra, mahafantatra ny ils ont son tenin'Andriamanitra idée. Dia manana ny fisainana Et izy. selon leur idée, c'est un monde que Dieu a créé seulement et c'est tout. Ary araky ny heviny dia noharian'Andriamanitra Mais fotsiny zao tontolo zao s'il y a dia zay. Un but de notre création, Fa raha misy ihany zava-kendrena tamin'ny namoronana antsika pour sa gloire, dia ny ho voninahiny. Ça c'est le but de Dieu. Zay no zava-kendren'Andriamanitra. Il nous a choisis et Nifidy antsika izy. Nous sommes venus à lui par la parole de la vérité de Dieu Ary dans la Bible. Manatona azy isika amin'ny alalan'ny tenin'ny fahamarinan'Andriamanitra dia ny Baiboly. Parce que nous sommes élus de Dieu, Satria isika dia nofidin'Andriamanitra. Prédestinés pour un but, Ary notendrena mialoha ho amin'ny zava-kendrena anankiray. D'être conformés à l'image de son Fils. Ny hitovy endrika amin'ny zanany lahy. Ça, c'est la but de Dieu. Zany no Et nous zava-kendren'Andriamanitra. Devons vivre pour cette but. Ary tokony hiaina sy hivelona ho amin'ny zava-kendrena zany zava-kendrena izany isika. Et si on connaît ça, alors on va accomplir la volonté de Dieu dans notre création. Ary raha mahafantatra an'izay isika dia hahatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra tamin'ny namoronany antsika. Quand Dieu a créé le monde, il a créé aussi le ciel. Rehefa nahary zao tontolo zao Andriamanitra dia nahary ny lanitra ihany koa izy. Il a mis tout en forme et en ordre. Ary dia nalaminy sy narindrany avokoa ny zavatra Et rehetra. Quand il a créé le ciel, il a créé des anges Ary rehefa nahary ny lanitra izy dia nahary ny anjely ihany koa pour l'adorer, pour le glorifier. Mba hidera azy sy hankalaza hanome voninahitra azy. Mais après, on est tombé de la volonté de Dieu Nefa taty aoriana dia nianjera tsy nanao sitrapon'Andriamanitra ireo. Et c'est le Lucifer qui a été la cause, qui était dans ce temps-là le chef de tous les anges. Ary Losifera ny andohan'izany izay lehiben'ny anjely tamin'izany On vanim-potoana va izany. Lire ça dans Isaïe 14, Vakina izany ao amin'ny Isaia toko faha-14. Versets 12 à 13. Isaia toko faha-14 andiny 12 sy 13. Isaia 14, 12 sy 13. Endre latsaka avy any an-danitra ianao ry Losifera zanaky ny maraina voakapa hianjera amin'ny tany ianao ry ilay nandripaka ny firenena fa efa nanao anakam-po ianao hoe any an-danitra no hiakarako ary any ambonin'ny kintan'Andriamanitra no anandratako ny seza fiandrianako dia hipetraka eo an-tendrombohitra fivoriana any amparany avaratra aho. Alors, Lucifer est la source d'affaiblir toutes les nations, ou déçu toutes les nations. Koa Losifera no niandohan'ny fandemena ny firenena rehetra sy famitahana ny firenena rehetra. Ou pour cette échéance qu'il a commis Ary zay fahalavona izay nataony izay. Quand il a décidé, il a vu tous les anges glorifient Dieu, et lui qui directionnait toutes les Rehefa hitany fa adorations. Nanome voninahitra an'Andriamanitra avokoa ny anjely rehetra fa izy no nitarika ny Orgueil a fankalazana rentré tamin'izany dans son cœur, il voulait prendre partie de cette adoration. Dia niditra tao anatin'ny fony ny avonavona ka tiany mba ampahany amin'izany fiderana Et à izany ce moment, akaminy. Dieu a tiré sa grâce de lui. Tamin'izay fotoana izay a nesorin'Andriamanitra tsy Il ho ao était aminy maudit de fahasoavana. Dieu et il est transformé en un diable. Nozonin'Andriamanitra izy ary tonga devoly. Et c'est lui qui dit le problème et la raison de toute l'échéance du monde Ary izy no de olana. suivre le péché. Rangory fototry ny afony olana rehetra eto amin'izao tontolo izao anarahan'ny fahotana. C'est le commencement de la péché. Zay no niandohan'ny fahotana. Quand il a déçu l'homme de le suivre et de l'obéir. Rehefa namitaka ny olombelona izy mba hanaraka sy hankato azy. Et vous, nous, quand nous sommes créés à la forme de Dieu Ary isika zay nohariana hitovy et à son amin'Andriamanitra image, manana ny endriny de connaissance et de comprendre, parler bien exprimer, manana fahalalàna sy miteny miresaka tsara ary maneho hevitra. Dieu nous a créés dans une façon que nous pouvons comprendre et entendre et s'exprimer. Andriamanitra dia nahary antsika tamin'ny fomba anankiray azahoantsika mihaino a miteny maneho hevitra. Et parce qu'il est esprit, il nous a écrit et créé aussi esprit. Ary satria fanahy izy dia nohariny fanahy koa isika. Et alors nous, comme esprit, nous pouvons être joints à Dieu et nous serons un esprit. Ary amin'ny mahafanahy antsika dia mety hitambatra amin'Andriamanitra isika ary dia tonga ho fanahy iray aminy. Ça, c'est le privilège que nous recevons dans la conversion, quand nous sommes régénérés par Dieu. Zany ny tombontsoa raisintsika eo amin'ny fiovam-po rehefa no Et havaozin'Andriamanitra isika. après, nous recevons le Saint-Esprit Aoriana zany dia nandray ny Fanahy Masina isika. Et nous sommes remplis du Saint-Esprit pour nous guider et former Ary dia nofenoina ny Fanahy Masina isika mba hitariana antsika sy hitariana ny fiainantsika. Et la façon que Dieu nous a créés, il a créé le cœur dans le corps de l'homme. Nasiany fo tao anatin'ny tenan'ny olombelona. Et le cœur de l'homme ne peut pas être satisfait et ni heureux Ary tsy mety ho afa-po zany fon'ny olona izany na ho sambatra. Il ne peut pas. Tsy mety ho afa-po mihitsy. Mais s'il est consacré à Dieu et il suit Dieu selon la connaissance de la parole de Dieu, Fa raha voatokana ao an'Andriamanitra izy ka manaraka an'Andriamanitra araka ny fahalalana ny tenina il peut comprendre Dieu et peut faire la volonté de Dieu. Amin'izay fotoan'izay dia mety hahafantatra an'Andriamanitra izy ary hanao sitrapon'Andriamanitra. Alors l'homme a un cœur qui est créé par Dieu et l'Esprit de Dieu travaille par notre cœur. Dia manana fo noharin'Andriamanitra ary ny fanahin'Andriamanitra dia miasa ao anatin'ny fontsika sy amin'ny alalan'ny fanahintsika. Et le but du diable, c'est abîmer le cœur de l'homme. Ary ny zava-kendren'ny devoly dia ny hanimba ny fon'ny olombelona. Le détruire, Ny hanimba azy. Le faiblir. Ny hampandemy azy. Et ça, c'est une chose qui est très importante de comprendre. Ary zavatra mavesa-danja tokoa tokony ho fantatrao zany. Et la façon que le diable détruit le cœur de l'homme, c'est par le moyen de vanité. Ary ny fomba animbany devoly ny fon'ny olona dia amin'ny alalan'ny zava-poana. Et cet esprit, cœur que nous en avons, Ary io fo izay ananantsika io c'est possible qu'il doit être déçu dia mety ho voafitaka io et suivre vanité et être adoucir ary mety ho mafy et perdre l'Esprit de Dieu et la présence de Dieu dans son corps. Dia hamery ny fanahin'Andriamanitra sy ny fanatrehan'Andriamanitra eo amin'ny tenantsika ary zay no asan'ny devoly. Alors, c'est pour ça que Jésus, il a averti, il dit, above all things, Zany no ampitandreman'ny Tompo hoe ambony ny zavatra rehetra tandremo ny fonareo. Because out of the heart all the issues of life. Satria avy ao am-po ny voahan'ny zavatra rehetra eo amin'ny fiainana. Et comme croyants maintenant, Ary amin'ny maha-mpino ankehitriny des gens qu'on a connu la vérité, ary amin'ny maha olona izay nampahalalana ny marina ary mivelona eto amin'izao tontolo izao nous isika sommes confrontés à la possibilité que notre cœur soit adoucir. Miatrika ny mety fahatanterahan'ny hoe fahamafisam-po isika Et déçu. Sy fo voafitaka. C'est comme ça que vient le problème dans l'église. Les gens sont rétrogradés no hahatongavan'ny olona et eo amin'ny fiangonana. Retournés à la vanité. Miverin-dalana ny olona ary miverina indray amin'ny zava-poana. La plan de Dieu, c'est de préserver notre corps plus que toute chose. Fa ny drafitr'Andriamanitra dia ny hitehirizana ny fontsika mihoatra noho ny zavatra rehetra. Above all, we must watch our heart is not hardened, Tandremo ny fonareo mihoatra noho ny zavatra neither rehetra deceived, mba tsy hamafy parce que c'est dangereux. Na ho voafitaka fa Si notre mampidi-doza cœur est izany. déçu, Mampidi-doza raha ohatra ka nous, ny fontsika nous voafitaka perdons le Seigneur dans notre vie. Dia mamery ny Tompo eo amin'ny fiainantsika isika. Et ça, c'est le travail du diable avec la vanité de ce monde. Zany no asan'ny devoly miaraka amin'ny zava-poana an'izao tontolo izao. Comme lui, il a perdu le ciel, Satria izy a efa namery ny il va lanitra faire un effort de nous faire perdre aussi le ciel. Dia hikely aina koa izy a mba hamerezantsika ny lanitra. C'est pour ça que la parole conseille, above all things, watch your heart. Zany no antony ananarany tenin'Andriamanitra ambony ny zavatra rehetra tandremo ny Et fonao. Jésus a donné dans le livre de Luc Ary Jesosy dia nanome ao amin'ny bokin'ny Lioka avertissement là-bas, fampitandremana la danger que notre cœur peut être adoucir. Ny amin'ny loza hoe mety mihamafy ny On va fontsika. Le lire, comme ça vous le comprenez. Ho vakina izany mba ho fantatrao. Lioka 21 34. Lioka toko faha-21 andininy 34. Ary mitandrema fandrao ny fonareo ho vesaran'ny fahavokisana loatra sy ny fahamamona ary ny fanahiana izao fiainana izao ka ho avy tampoka aminareo izany andro izany. Alors notre meilleure sécurité, de faire de Jésus notre ami. Ny antoka tsara indrindra ho antsika ary a dia ny hanao an' Jesosy ho Parce que son sakaizatsika. Plan, que son cœur, notre cœur soit le trône de Dieu. Satria ny drafiny a ny fontsika mba ho seza Et si notre fiandrianan'Andriamanitra. Cœur est le trône de Dieu et Jésus est dans notre vie, Ary raha ny fontsika seza fiandrianan'Andriamanitra ary Jesosy ao anatin'ny fontsika, alors nous sommes sécurés et lui, il va nous protéger jusqu'à amin'izay la fotoana fin. Izay dia voaro isika ary izy a hiaro antsika hatramin'ny farany. Si vous faites de Jésus votre ami, Raha ataonao namanao Jesosy, il va vous bénir et il va assurer votre salut éternel. Dia hitahy anao izy ary hanome antoka ny amin'ny famonjenanao mandrakizay. Ou dans ce monde nous sommes amis de Jésus ou ennemis de Jésus. Eto amin'izao tontolo izao na isika sakaizan'i Jesosy na isika fahavalon'i Jesosy. Obéissons, nous suivons la parole de Jésus. Mety ho namany na sakaizan'i Jesosy isika raha manaraka sy mankatò ny tenin'i Jesosy. Et tout ce que vous avez besoin dans ce monde se trouve en Jésus. Ary izay rehetra mety ilainao eto amin'izao tontolo izao a ao amin'i Jesosy Que ce mahitana soit azy. Physique ou spirituel. Na inona na inona na ara-batana na Même si vous ara-panahy. Êtes malade, Na dia marary aza ianao, lui, il est capable de vous guérir avec ses meurtrissures. Izy mahay manasitrana anao tamin'ny dian-kapoka Si natao votre taminy. Vie est donnée à Jésus, il Raha va ny prendre fiainanao soin de vous. voatolotra ho an'i Jesosy dia hihevitra sy hikarakara anao Vous izy. Serez son enfant Ho tonga zanany ianao et lui, il sera votre grand frère. Ary izy kosa no Il va rahalahy sy prendre tous anadahy vos besoins zokinao. Au trône de Dieu. Hoentiny eo amin'ny seza fiandrianan'Andriamanitra Et izay nous rehetra sommes mety ho ilainao. Promis par Jésus que tout ce qu'on demande dans son nom, le Seigneur va nous donner. Ary efa nanome fampanantenana Jesosy fa izay rehetra angatahantsika amin'ny anarany dia homen'ny Tompo izany. Et une fois, il a dit, mes ennemis qu'on n'a pas voulu que je domine sur leur vie, leur Zay mandeha vie, dia hoy izy ireo fahavaloko tsy manaiky anjakako ireo, portez-les ici et tuez-les devant moi. Ento aty amiko ka vonoy eto anatrehako. Alors, Lioka toute personne ici 19 27. Ko ny olona rehetra tsirairay avy eto qui n'a pas Jésus dans son cœur et il domine son vie, izay tsy sa manana fin an Jesosy sera destruction. Ao anatin'ny fony tsy manapaka ny fiainany ny fiafarany dia faharavana. Vous ne pouvez pas être neutre. Tsy azonao atao ny latsaka anelanelany. Peut-être dire, non, je ne veux pas ni Jésus ni rien, je vais rester comme ça. Ho angamba ianao za tsy momba na Jesosy na iza fa te hijanona amin'izao Ça, a. Les philosophes de ce monde, Zany filozofin'izao ils tontolo izao. Veulent séparer eux-mêmes et ils veulent suivre leur sagesse. Dia manavaka ny tenany izy ary anaraka ny fahendreny. Mais les gens d'éducation de ce monde et sagesse de ce monde, Ny olona nahazo fanabeazana sy fahendrena teto amin'izao selon la tontolo izao, parole de Dieu, il dit, le fou a dit qu'il n'y a pas un Dieu. Araka ny tenin'Andriamanitra dia voalaza hoe ny adala no manao hoe Si tsy vous misy essayez Andriamanitra. D'entendre les Les éducateurs ou des personnes Raha mba qui miezaka ianao croient qu'ils sont instruits, mihaino an'ireny mpanabe ireny na reny olona mihevitena ho nahita fahalalana ireny, moi je les appelle, vous êtes instruits d'être fous. Ny antsoiko azy dia hoe nampianarina mba ho adala ianareo. Parce que le fou, il a dit qu'il n'y a pas Dieu, il n'y a Satria ny pas adala jugement. no milaza hoe tsy misy Vous Andriamanitra, parlez tsy un misy peu fitsarana. avec les grandes personnes de ce monde, Raha mba miresaka amin'ireny vous olona allez malaza entendre un peu eto de leur philosophie. Dia mba handre avy amin'ny filozofiany ianareo. Si vous le parlez de l'enfer, il ne va pas croire. Il dit non, l'enfer est ici, à Raha mba miresaka Madagascar. amin'ny helo ianao dia tsy ino an'izany La izy fa hoy izy hoe pauvresse, ny helo c'est dia eto ihany l'enfer. eto Madagasikara eto ny Pauvreté fahantrana et toutes les difficultés. Zany no helo. Ça, c'est l'enfer. Mais ça, ce n'est Zava-manahirana pas maro l'enfer. samihafa zany no helo. L'enfer, Tsy zay anefa ny helo. il y a fire and brimstone. Fa ny helo misy afo sy solifara. Et la souffrance de ceux qui sont dans l'enfer monte au Ary ciel jour et ny nuit. fijaliany izay lasa any amin'ny helo a dia miakatra ny setriny andro aman'alina. Mais ceux qui maintenant ne veulent pas croire de l'enfer, mais à seconde seulement après qu'ils ferment les yeux, Fa izay tsy mety Bon, mino ny helo après la ankehitriny ray segondra aorian'ny nikipin'ny masony ils aorian'ny vont être fahafatesana des croyants. Dia ho tonga mino Pas izy. pour leur salut, mais pour prier pour miséricorde. Tsy ho famonjena azy intsony anefa amin'izay fotoana izay fa fangatahany famindram-po. Quand le riche qui n'a pas respecté Rehefa le ilay besoin mpanan-karena de Lazarus, tsy mba nanaja ny zavatra nilain'ny la Lazarosy, parole de Dieu dit il a ouvert ses yeux à l'enfer. Tenin'Andriamanitra dia milaza fa nanokatra ny masony tany amin'ny helo izy. Et il a dit, je souffre ici. Ary hoy izy hoe mijaly aho aty. Et il a vu de loin Abraham. Ary tsinjony tery alavitra tery Abrahama. Il a dit, azafady Abraham, s'il vous plaît, envoyez Et oui. Elle est devenue maintenant mendiant. Aza azafady re ry Abrahama mba irao re Lazarosy tonga ma tonga mpangataka izy tany. Quelques gouttes Nangataka rano mitete pour refroidir un peu mon langue parce que je souffre. Mba hampangatsiaka ny lelako kely hoy izy satria mijaly aho aty. Après, Abraham a répondu, non, non, c'est déjà fixé par Dieu, nous ne pouvons pas venir chez vous, ni vous chez nous. Taorian'izany dia niteny Abrahama hoe tsy de tsy efa voatendrin'Andriamanitra tsy azonay atao mipita makeny aminareo na ianareo ipitaka aty Alors, aminay. il dit bien maintenant, moi je suis à l'enfer, mais je ne veux pas mes frères viennent ici. De hoy izy ankehitriny ary za tonga aty amin'ny helo fa tsy tiako ho tonga aty koa ny Oui. rahalahiko. Cette personne devenue miséricorde maintenant. Jereo fa tonga nanam-pamindram-po io olona Et io alors ankehitriny. Abraham dit, ce n'est pas possible. De hoy La Abrahama tsy place tanterahany est zany. fixe, la distance est fixe maintenant. Efa tsy azo ovana tsony ny elanelana amin'izao fotoana izao. Vous l'avez fixé parce que vous avez refusé d'avoir Jésus dans votre vie. Ianao ihany ny tsy nanova azy satria nanda tsy anda anana. Et il n'y a pas espoir. Ary tsy misy intsony ny Vous ne pouvez fanantenana. pas venir, ni nous autres on peut venir aller là-bas chez vous Tsy azonao atao ny maka ety na izay akeny ou aminao eny aller dans le monde. Na akany amin'izao tontolo izao Et il indray. dit bien envoyer quelqu'un pour prêcher. Satria izy nilaza hoe irao Quelqu'un olona anankiray qui mba est hitory teny ressuscité de la mort dia olona anankiray izay hitsangana amin'ny maty et qu'il prêche à mes frères ka aoka io no hitory teny amin'ny et ma rahalahiko parent pour qu'ils ne viennent pas ici. Sy ny havako mba tsy ho tonga aty izy. Alors la réponse était c'est trop tard. Ny valiny nomena azy dia hoe tara loatra. On a Moïse et on a les prophètes. Manana Mosesy sy ny mpaminany ireo. Même si quelqu'un ressuscité de la mort viendra là-bas, Fa na dia hisy hitsangana amin'ny maty ary hanatona azy mais any Jésus est déjà ressuscité. Jesosy anie dia efa nitsangana tamin'ny maty. Mais il continue encore à être mafy loha, il ne veut pas croire, il veut croire leur idée et leur philosophie. Mbola mitohy ho mafy loha ihany tsy te hino fa mino ny heviny sy ny Il n'y filozofia. A pas espoir. Tsy misy ny fanantenana. Alors, frères et sœurs, Noho izany ry rahalahy sy nous anabavy avons la situation du monde devant nous. Miatrika ny zava-misy eto amin'izao tontolo izao izy. Des âmes qui sont milliers et milliers à Madagascar qui ne reçoivent pas Jésus dans leur vie. Fanahy amin'arivony eto Madagasikara zay mbola tsy manana an' Jesosy eo amin'ny fiainany. Mais il a un long, un peu long. Fa manana lela somary lava izy. Il apprendre et il écoute, l'écoute, les criticize. Il critique Jesosy Mamonjy. Manakina fotsiny an' Jesosy Mamonjy izy. Maintenant même, les majorités Na dia ankehitriny aza, des chrétiens formels dans les églises formelles, ny ankamaroany ireny kristianina mpanara-pomba any amin'ny on a fiangonana eu la manara-pomba chance de ireny, les présenter la vraie évangile. Efa nanana anjara isika mba haneho azy ny Mais il ne filazantsara veut pas. marina, nefa tsy mety izy. Il dit non, non, nous avons la vraie religion. Hoy izy ah tsia fa izay manana ny Mais fivavahana si marina. vous examinez leur religion, il vit dans le péché, Nefa raha mensonge, dinihanao tout tsara genre. ny fivavahany a dia miaina amin'ny fahotana sy On ny lainga ne sy sait pas ny le karazany chemin rehetra du izy. Salut. Tsy mbola mahafantatra ny lalam-pamonjena izy. Le chemin du salut n'est pas être religieux, mais être converti Ny lalam-pamonjena tsy ny hoe mpivavaka fa miova fo by the regeneration amin'ny alalan'ny fanavaozana indray and the Spirit of God et l'Esprit de sy Dieu. fanahin'Andriamanitra. Et nous, quand nous sommes sauvés, maintenant, vous savez bien, vous étiez maflo un jour. Ary isika izay voavonjy ankehitriny fantatrao tsy tsara fa ianao koa mba mafy loha indray andro. Mais quand le Seigneur vous a guidé jusqu'à la porte de Jésus Mamonjy, Nefa nitarihan'ny Tompo ny tongotrao hatreto amin'ny vous fiangonana avez Jesosy Mamonjy, entendu la vérité de votre salut. Dia nandre ny fahamarinany Et vous famonjenanao avez ianao. Reçu la vérité, vous avez reçu Dia nandray ny Jésus comme votre fahamarinany ianao, sauveur. nandray an' Jesosy ho mpamonjy anao Et ianao. vous êtes régénéré, reconverti complètement. Navaozina nateraka indray ary novana fo vaovao Il n'y a tanteraka pas ianao. Salut s'il n'y a pas conversion. Tsy misy ny famonjena raha tsy misy ny fiovam-po. On prend cette occasion-là de vous expliquer la parole de Dieu. Araraotina izao fotoana izao hanazavana aminao ny tenin'Andriamanitra. Vous ne pouvez pas être sauvé par héritage religieux. Tsy azonao atao ny hoe voavonjy ho lovana ny Mais fivavahana, vous devez être converti, changé de dedans à dehors. Fa ianao no tokony hiova fo, voaova anatiny sy ivelany. Parce que la condition de salut, il dit tout ce qu'on l'a reçu, il nous a Satria ny donné fepetran'ny puissance famonjena d'être enfant de dia milaza hoe izay rehetra nandray azy no nomeny hery ho Mais tonga ceux qui n'ont pas zanak'Andriamanitra. Reçu Jésus, ils ne peuvent pas prendre Jésus, Fa izay tsy nandray an' Jesosy tsy mety mandray an' ni Jesosy soumettre leur vie à Jésus, na tsy mety mampilefitra ny fiainany ils eo amin'i seront Jesosy perdus éternellement. Dia ho very mandrakizay mandrakizay. Le Seigneur vous a guidé votre pied de venir ce Notarihan'ny matin Tompo ici ny tongotrao tamin'ity maraina ity ho tonga pour eto entendre la vraie vérité mba henoinao ny fahamarinana qui va marina, sauver votre âme. Ny fahamarinana izay hamonjy ny Il n'y a fanahinao. Pas autre sauveur sauf Jésus. Tsy misy mpamonjy hafa afa-tsy Jesosy. Et vous devez le recevoir et soumettre votre vie à lui Ary ianao tokony handray azy ary ianao tokony hametraka ny fiainanao aminy pour qu'il rentre dans votre cœur et dans votre vie mba hidirana ao anatin'ny fonao sy ny et il fiainanao. Vous change, il vous donne son esprit dedans Dia hanova anao izy ary omenao pour ao anatinao savoir ny fanahy comment suivre Dieu. Ary mba hahafantaranao ny fomba fanarahana an'Andriamanitra. Le salut n'est pas dans une église. Ny famonjena tsy ao anaty trano fiangonana. Le salut, ça se trouve à Jésus Mamonjy parce que ici on prêche la vraie vérité qui sauve les âmes. Ny famonjena dia ao amin'i Jesosy Mamonjy satria eto isika dia mitory ny lalana marina mamonjy ny Nous ne sommes fanahin'olona. Pas les sauveurs, c'est Jésus qui sauve. Tsy isika na izay akory no mpamonjy fa Jesosy no Mais nous mamonjy. Présentons seulement un sauveur. Fa mpamonjy tokana ihany Et vous no ne aseho. pouvez pas être sauvé si vous ne recevez pas ce Ah, sauveur tiens, dans non, attends. votre vie, dans votre cœur. Ny ho voavonjy raha tsy mandray ho mpamonjy io ianao eo amin'ny fiainanao sy Et ao quand anatin'ny vous fonao. Recevez ce sauveur, il va vous changer. Ary rehefa mandray io mpamonjy io ianao io no hanovanao. Le diable va fuir de vous. Dia handositra tsy ho ala tsy hiala aminao ny Tous devoly. Les péchés que vous commettez maintenant, Ny fahotana rehetra izay ataonao ankehitriny il va être enlevé de votre cœur et de votre vie. Dia ho voaisotra tsy eo amin'ny fonao sy Et ny après, fiainanao vous zany. Recevez Jésus dans votre vie. Aorianan'izany dia mandray an' Jesosy eo amin'ny fiainanao ianao. Et si vous avez Jésus dans votre vie, vous serez sauvé. Ary raha manana an' Jesosy eo amin'ny fiainanao ianao dia zay no ianao Pas natao par votre voavonjy. Œuvre, mais par l'œuvre que il a fait sur la croix de Calvaire. Tsy amin'ny alalan'ny asanao fa ny asa nataony teo amin'ny hazo fijalian'ny Kalvary. Tous les hommes dans tout le monde Ny olona rehetra manerana sont ny tany nés rehetra par péché dans leur cœur. Dia nateraka nisy ota tao anatin'ny fony. Et alors, la seule moyen de les convertir, c'est de présenter Jésus qui sauve. Ary ny hany fomba hanovana azy dia ny maneho azy an' Jesosy Et comment il mamonjy. Sauve? Ary ahoana ny famonjeny? Il a voulu donner sa vie, Nety mort izy pour nous. hanolotra ny ainy ho Et nous faty ho pouvons antsika. Avoir la pardon et la salut éternel Ary azontsika ataony manana ny famelan-keloka sy ny famonjena quand mandrakizay on donne notre vie à Jésus. Rehefa manolotra ny fiainantsika ho an' Jesosy Et isika. Lui nous change et il nous pardonne. Ary izy no manova antsika sy mamela ny helotsika. Et Dieu le Père nous pardonne de Ary tous nos Andriamanitra péchés. Ray. Mamela atsika tamin'ny Parce que fahotantsika Jésus rehetra est mort pour nous. satria Jesosy efa maty nisolo toerana. Alléluia. On va vous donner une chance ce matin Omena anjara ianao zao maraina zao de réfléchir bien mba eritreretanao tsara pourquoi vous êtes créés. Na ho amin'inona moa no namoronana anao. On l'a lu dans la parole de Dieu. Narinanao efa Pour novakintsika tato le but amin'ny de la tenin'Andriamanitra gloire izany. de Dieu. Ny zava-kendrena dia no voninahitr'Andriamanitra ianao Et io. vous ne pouvez pas accomplir la gloire de Dieu et la volonté de Dieu si vous ne soumettez pas votre vie à Ny Dieu. voninahitr'Andriamanitra na hanao ny sitrapon'Andriamanitra raha tsy ampileferinao amin'Andriamanitra ny fiainanao. On va vous donner chance, on Mais va vous l'anjara ianao présenter ankehitriny. Jésus Aseho aminao et Jesosy. c'est à vous à décider. Anjaranao zao ny manapa-kevitra. Tout ce qu'on a reçu, Izay rehetra nandray azy reçu comme sauveur, nandray azy ho mpamonjy quelqu'un qui est mort pour eux, dia ilay mpamonjy maty ho anao de payer le prix que le Seigneur, le Père demande. Nandoa ny vidiny izay notakin'ny Ray. Le jour que vous péchez, vous allez mourir. Vous Amin'ny mourir andro vous-même. izay anotanao dia ho Mais faty si vous ianao. allez vous mourir pour votre péché, vous ne pouvez pas ressusciter. Nefa raha ianao no fatiny amin'ny fahotanao dia tsy afaka hitsangana amin'ny maty ianao. Mais Jésus, il est venu pour amener les péchés, nos péchés dans son corps, Fa corps Jesosy dia tonga mba hitondra ny fahotantsika teo pour amin'ny tenany satisfaire la justice de Dieu. mba hanome fahafaham-po ny Alors si on fahamarinan'Andriamanitra. Reçoit ce que Jésus a fait pour nous, Koa raha isika mandray izay nataon'i Jesosy ho le antsika Père nous pardonne ny Ray amela et nous antsika donne la vie éternelle. ary hanome antsika ny fiainana Écoutez mandrakizay. Bien la parole. Henoy tsara ary ny tenin'Andriamanitra. Jaona toko voalohany andininy 12: fa izay rehetra nandray azy dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra dia izay mino ny anarany. Tout ce qu'on a reçu, Izay rehetra nandray. Reçu quoi? Nandray Reçu inona? Le Seigneur Jésus qui est mort pour eux, Nandray an'i Jesosy Tompo izay maty ho an'ny olona comme un remplaçant à la place que eux morts et ne peuvent pas ressusciter, mais Jésus est mort et ny solo ressuscité de antsika. Nouveau. Raha tokony hoe ianao maty tsy afaka nitsangana tamin'ny maty intsony, Jesosy kosa maty noho ny helokao ary nitsangana tamin'ny maty. Le Seigneur a envoyé les apôtres à aller prêcher, repentez-vous. Jesosy Tompo dia naniraka ny apôstôly hoe mandehana mitory ny filazantsara hoe mibebaha ianareo La royaume de Dieu approche de vous. fa manakaiky ianareo ny Et ce fanjakan'Andriamanitra. Matin, la royaume de Dieu approche de vous. Ary amin'ity maraina ity manakaiky Si vous anao ny recevez Jésus fanjakan'Andriamanitra. Comme votre sauveur personnel Raha qui est ianao mort pour vous, mandray an' Jesosy ho mpamonjy ny tenao et manokana vous izay maty donnez ho anao votre vie au Seigneur, ka ianao manome ny fiainanao amin'ny Tompo vous aurez le droit, selon la parole de Dieu, d'être enfant de Dieu. Ianao dia hanana zo araka ny tenin'Andriamanitra hoe ho tonga zanak'Andriamanitra. Les gens qui n'ont pas assisté à Jésus Mamonjy, qui critiquent Jésus Ny Mamonjy, olona izay mbola tsy nanatrika teto amin'i Jesosy Mamonjy ary manakiana ny ils ne Jesosy comprennent Mamonjy pas l'évangile. tsy mahatakatra ny filazantsara Ils izy ont ireny. Des traditions seulement. Fombafomba fanaon-drazana no ananany. La tradition qu'il a christianisée quand ils étaient bébés. Ny fanaon-drazana hoe natao kristianina fony vao zaza. Alors après qu'on l'a baptisé, on a dit: maintenant vous êtes chrétien. Ary rehefa natao batisa tamin'izany izy dia tonga Mais kristianina cette ny lazana baptême de azy. Bébé ne change pas le cœur, Fa iny batisan-jaza iny tsy manova ny ni fo change l'esprit. Na nanova ny fanahiny. Non, il ne Tsia change pas. tsy manova iny. Il seulement fait une plaque sur vous que vous êtes une personne traditionnelle. Fa manamarika anao fotsiny Vous avez seulement le nom, mais pas le manaraka ny vrai fanaon-drazana ianao. Salut et le vrai vie. Anarana fotsiny no anananao fa tsy ny tena famonjena marina sy ny fiainana. La parole de Dieu est tellement claire. Tena mazava loatra ny Et tenin'Andriamanitra. Maintenant, Madagascar est en problème. Ankehitriny latsaka an-katerena Et la Madagasikara. Fin approche. Atomotra ny farany. La fin approche. Atomotra ny farany. Malheur à lui qui n'est pas prêt de rencontrer son Dieu. Loza ho an'ny olona izay mbola tsy vonona hihaona amin'Andriamaniny. Alors s'il y a un péché dans votre vie Koa raha misy fahotana eo amin'ny fiainanao et vous n'avez pas reçu encore Jésus comme sauveur ary personnel, mbola tsy nandray an' Jesosy ho mpamonjy ny tenanao manokana ianao vous allez être perdu éternellement. Ho very eny ianao ho very mandrakizay. Malgré que vous croyez que vous êtes membre d'une église Na dia atao aza marina, hoe mino ianao fa mpikambana amin'ny fiangonana anankiray izay marina marina dans les traditions, marina amin'ny fomba fanaon-drazana mais pas dans la vérité. Fa tsy ao amin'ny fahamarinana. Vous pouvez être traditionnellement. Mety ho Un mpanaraka ny chrétien fanaon-drazana christianisé, kristianina ianao ka tonga mais ce kristianina n'est pas le salut de Dieu. Nefa tsy zay ny famonjen'Andriamanitra. Jésus a envoyé de convertir, dire, voilà le message de Jésus. Répentez-vous parce que le royaume de Dieu approche de vous. Ary zao no hafatry Jesosy hoe mibebaha ianareo fa manakaiky anareo ny Si vous fanjakan'Andriamanitra. N'avez pas repenti, vous n'êtes pas vraiment converti, dia mbola tsy niova fo marina il n'y ianao aura pas un ciel pour vous, il y aura ary tsy misy l'enfer ny lanitra ho anao éternel. Fa ny hisy ho anao dia ny helo mandrakizay. Et malheur à vous si vous allez mourir dans les traditions. Ary loza ho anao raha ho faty ao amin'izany fanaon-drazana izany Et ianao. Tant que nous pouvons et nous avons l'occasion, on va vous présenter le Seigneur. Raha mbola azonay atao koa ka manam-potoana izay dia aseho anay anareo ny Tompo. Nous ne voulons pas être responsables pour votre sang. Tsy te ho tompon'andraikitra any amin'ny ranao izay. Parce que Dieu, avant qu'il juge quelqu'un, satria Andriamanitra mialohan'ny hitsarany olona anankiray il doit donner un raison, il doit avoir un raison tsy maintsy manana antony izy aloha de prêcher l'évangile. Toriana aloha ny Et il a filazantsara. Dit que cet évangile sera prêché partout ary izy no avant nilaza le ity fin. Filazantsara ity toriana eny tontolo eny mialoha no ahatongavan'ny farany. Allez prêcher l'évangile, mandehana toriana ny filazantsara avertir les gens, ampitandremo ny olona tout ce qui va le recevoir comme sauveur et C'est soumettre leur vie à Jésus, andray azy ho mpamonjy sy mampilefitra ny fiainany amin'i il sera Jesosy sauvé. Dia ho voavonjy Mais ce qui ireny. Refuse, il sera condamné. Fa izay mandà kosa dia andray Et nous fahamelohana. Ne voulons pas avoir votre sang sur notre ary main. Tsy tianay ho eo am-pelatananay ny ranareo. Que nous sommes responsables pour votre damnation. Ka hoe ho tompon'andraikitra ny nanamelohana anao On izay. Est toujours prêt de donner chance partout. Vonona mandrakariva izay hanome On anjara ny dit, rehetra. Répentez-vous, zao no ambarana hoe parce que mibebaha le ianareo royaume approche de vous. Fa manakaiky anareo ny Et le royaume fanjakan'Andriamanitra. Approche et si vous l'acceptez, ary zany fanjakan'Andriamanitra zany si vous manakaiky répentez, acceptez, il va rentrer en vous. Mibebaka ianao ka manaiky dia hiditra ao anatinao zany Et l'apôtre fanjakan'Andriamanitra izany. Paul a expliqué le vrai salut et ary Christ apôstôly en Paoly vous et dia l'espoir nanazava de la ny famonjena gloire. marina hoe Kristy ao anatinareo Vous ne no pouvez pas arriver au fanantenana. Ciel par les traditions, tsy azonao atao no tonga any an-danitra amin'ny fanarahana ni le fomban-drazana baptême de bébé. Na ny batisan-jaza. Seulement par recevoir Jésus dans votre cœur, ny any ahatongavanao any dia mandray an' Jesosy ao anatin'ny et votre fonao cœur va faire la volonté de Dieu selon la parole de ary ny Dieu. Fonao dia hanao sitrapon'Andriamanitra araka ny tenin'Andriamanitra. Alors on va vous donner une chance. Noho izany omena anjara ianao On va ankehitriny. Tous prier ensemble. Nous autres les sauvés, on va prier pour votre salut. Zay efa voavonjy dia mivavaha ho an'izay mbola tsy voavonjy Que le mba Seigneur hamonjena azy. Vous sauve, ny Tompo ny hamonjy anao ny Tompo ny hanova ny fonao et vous donne humiliation de repentir. Ka hanome anao fietrena Reconnaître mba que vous êtes hibebaka pécheur mieke fa mpanota et vous, ianao vous avez besoin d'un sauveur. Ary mila mpamonjy ianao. Ah, et le Seigneur est près de vous maintenant. Ary ny Tompo ny eo anilanao ankehitriny. Si vous allez repentir raha mba hibebaka et ianao recevoir ce qu'il a fait sur la ka croix, handray izay nataony teo amin'ny hazo vous pouvez fijaliana être sauvés. Dia mety ho voavonjy ianao. Bien, on va prier tous. Miaraka hivavaka avokoa isika rehetra. Nous aimons à s'agenouiller et repentir et bien prier. Tiantsika eto ny mandohalika sy mivavaka tsara. Humiliez vous-même manetre tena ary ianao et donnez votre cœur au Seigneur. Ary atolory ny fonao any. Répentez-vous mibebaha ianao parce que le royaume de Dieu satria approche de vous. Manakaiky anao ny fanjakan'Andriamanitra. Il veut rentrer dans votre cœur. Te hiditra ao anatin'ny fonao Il veut izy. Changer votre vie. Te hanova ny fiainanao Il veut izy. Vous donner la vie te éternelle. Hanome anao ny fiainana mandrakizay izy. Malheur à vous si vous allez refuser tout ce qu'on loza a ho anao refusé. Raha handà ianao zay rehetra nandà. Il n'a pas voulu que Jésus domine sur leur vie. Ka tsy nanaiky hanapahan'i Jesosy ny fiainany. Portez-le ici et tuez-le devant ento eto moi. anatrehako izy ary vonoy eto anatrehako. La but de votre création zava-kendrenany tamin'ny famoronana anao et votre salut éternel. Dia ny famonjena anao mandrakizay. Miaiky ny helokao lazao amin'ny Tompo. Et le Seigneur marina. Dit dans sa parole, si on confesse notre péché, il est fidèle de nous pardonner et délivrer. Dia mahatoky sy marina izy mamela antsika ary manafaka antsika. Confessez, le Seigneur est près de vous. Mieke fahotana fa Il eo veut akaikinao sauver ny Tompo. Votre âme. Te hamonjy ny fanahinao izy. Dites la vérité, dites que j'ai péché contre toi. Lazao ny marina lazao fa nanota teo J'ai anatrehanao aho. Suivi la formalité et les nanaraka ny traditions. Fombafomba sy ny fanaon-drazana Mais je viens à toi, change-moi et fa pardonne-moi. Manatona anao ankehitriny Donne-moi la ovao vie aho éternelle. mamelany omeo fiainana mandrakizay aho midira ao anatin'ny foko. On va prier tous. Hiaraka hivavaka avokoa isika rehetra.